Tamin'izay aho nanao live tany Alasora, tamin'izay Berizija vao vaky sehatra vao voalohany mihitsy tamin'izay dia mbola tsy mahay mi-live e, mbola vao voalohany mihitsy, vao sambany mihitsy dia le manao animation dia tsy mahay ankoatran'le hoe asio vorakoraka mafy be e, dia izay foana ny averimberina eo. Dia vita amin'izay le live a, dia nody amin'izay. Tamin'izany mbola tsisy transport tamin'izany, ohatran'ny hoe mandeha jonjona fotsiny. Za mihitsy na marina to dia niara-nandeha tamin'ny, niara-nody tamin'ny olona, nandeha tongotra tamin'ny olona dia maty horakoraka atao hoe oay artiste mandeha tongotra, wawawa be eraky ny lalana mandra-pahatonga anay tany amin'izay nalehanay. Dia faharoa nanao live tany Ambatondrazaka dia tonga tany aho dia le le chambre le le chambre ana reny nomen'ilay organisateur anay tamin'izay dia Feno an'le fandehany le le fandriana. Nisy fotoana koa nanao live tany tany Bevalala izay tamin'izay, de nandeha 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 de nisy tômôbila teo alohanay, de klaxonner-nay be le le daba teo alohanay. De tezitra angamba le daba de tonga de nataony nidona setroka be taty aminay le izy, de tezitra be daholo, mibandy be daholo moa ny tao anatin'le daba, de tezitra be daholo de hoe songony songony, de nisongona anay de de nijanona le tomobile de de efa teo daholo ny bandy rehetra rehetra hoe ho vonoina zany le bandy, de za andeha hanoraka an'le tavoahangy ohatr'izao ah, de le bandy anankiray koa andeha hihinana, andeha hihinana daholo ny bandy rehetra rehetra. Kay le sôferanay sy le le bandy io kay mifankafantatra, hay ve hay ve raha hiasa ny zany izy. Nisy fotoana zany zay a nirevirevy a, zay soldat nirevirevy kely de tamin'izay aho tratra alina, ny vavahadinay manko amin'ny sivy eo mihidy. De tsy tafody intsony zany reo vao tara ny amin'ny sivy de tratra alina zany de niaraka tamin'ny bandibandy de hoy izy le bandy hoe tsy maninona fa ndao any aminay ialahy hozy izy matory sady ny ao an-tanàna efa te hahita an'izany hoe Berizija zany zao zao zao, avy be ny orana tamin'izay de nankany an-trano de tany aho natory de teo ny ray aman-dreny hay ve ianao le Berizija zao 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 de nandeha amin'izay nandeha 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 za koa efa somary mamomamo a. De samy nangina de samy nangina samy nijery télé té- samy nijery télé teo daholo samy nangina, de ohatran'ny tsy haiko hoe nisy inona ohatran'ny lasa ho azy le izy ohatran'ny nangetotra tampoka zany aho de naneno be le izy tao, tonga de ohatran'ny mitempoka be aho avy eo. Tamin'izany tamin'ny mbola kely, efa ela be tamin'izany nalaza mihitsy ny Rakay tamin'izany, taloha be efa tamin'ny 2016 tany, de malaza ny Rakay de le miondanondana Rakay kely ireny, manao an'le satroka de le manao an'le TN kely de mitondra kitapo de le le ovaina hatramin'ny fandeha tamin'izany, de. Dia nisy alim-bavaka tao am-piangonana tamin'izay dia mandeha ny alim-bavaka dia dia misotrosotro kely dia mamomamo dia mandeha rakay be ao am-piangonana mandeha le inona moa ny hira tamin'izay le deraina sy mankalaza ny dia mandeha rakay be iny nandihizana any amin'ny farany aoriana amin'io pasitera midiritiry be izy aloha izy. Berizojany teto amin'ny TND a, ireny ny zavatra niainana kely a, mampiomehy kely a, dia mbola be dia be ny tsy voalaza fa ireny aloha no tonga tato an-tsaina dia Merci a nanaraka ny fandaharana. Tandremo lesy zany le. Jolamboto za fa matahotra an'Andriamanitra ka mankato sy mankaty an'ireo RD Ho an zareo ny nandorako ny RP Mahay mifehy ny hirako eraky ny arabe Arabaina welcome toreka amin'izato ny zone faritra iva ny quartier Ba quartier fa bon qualité authentique ohatry ny hoe hitsaka Nike sous carton Dia andanio cartouche amin'izay izy andanioko munition fa tsy mitsahatry ny manakory Tifiriko amin'ny M16 carbine ikotranako ny tifitra koa fa tsy manan-kery Chargeko ataoko tsara fa an'ity to dia tifitra variraraka sa hoe manakory Za koa tsy be kipitsopitso loatra anazy rehefa manao make up sy manao manicure. Tsy omeko lalana izy sy ny famanjany. Aleo any amin'ny urgence ny famonjena. Tairiko tamiko hiditra hopitaly, taitra tamin'ny tifo-drano. Tsako dia zany dia ho visena.